fa mbola ao anatin'ny andro izay anatanterahana ny hetsika Foire internationale de Madagascar sika nany film eny Tanjombato eny no anaovana ity hetsika ara-barotra lehibe ity natao ampiratiana ihany koa natao hivarotana ho an'ireo trano eva sasany ny zava-nisy androany teny an-toerana anofitinina amintsika antsary ao anatin'ity fanadihadiana ity. Aty amin'ny Foire internationale de Madagascar ny ESM Business School hatramin'ny sabotsy izao izany hoe rapitra izany izay mitazona stand farany atao amin'ny Forelo Tanjombato. Izao zany androany iresadresakantsika momba ny offre izay ataonay izay zavatra vaovao atolotray ho anareo. Ao anatin'izay misy formation professionnelle ahafahanareo misafidy ny anankiray zany formation sur mesure en fonction ny besoin sy ny attente ny olona efa miasa zany. Dia ny anankiray misy MBA en français les offres professionnelles reo afaka atao any France le izy na afaka atao aty Madagascar en fonction des choix ataonareo zay mapetanareo. Dia raha tia azo information bebe kokoa nareo dia manasa anareo andalo ao amin'ny siègenay ao amin'ny le Colisée premier étage à Passanmalo akaikin'ny dans le même bâtiment que Shoprite A4. Dia asiako remarque kely par rapport am'le ESM Business School, c'est une formation de 2 ans. Zany hoe première année, deuxième année aty Madagascar et troisième année départ automatique vers la France dans l'une des 10 écoles du groupe fixe. Dia manana choix anatina 10 grandes villes de France. Ao anatin'le parcours tracé en troisième année manana choix ny ankizy afaka manao izy resaka tourisme, agrobusiness, management et communication, management et marketing, misy ihany koa resaka relations internationales, Sciences Po et 3. Des ressources humaines, entrepreneuriat, finance et comptabilité, ary resaka momba ny environnement et développement durable. Dia manasa anareo andalo ato amin'ny standinay amin'ny partie misy any espace startup izay afaka ahitanareo startup hafa ihany koa ankoatranay. Antony ndray andrasanay andraka zany dia tsotra Macarden dia miparticiper foana isaky ny salon organisé ny première ligne. Dia ny anankiray ny clientnay miandranay foana ny participation anay isaky ny salon. Ary ny farany misy ireo olona vaovao mbola tsy mahafantatra ny asa tananay sy ny zavatra afaka ataonay ampisehoanay an'le fahaizanay manao zany. Misy le olona vaovao manana isaky ny fimamoana zany zavatra ataonay tsy mitovy fa manao zavatra exceptionnel foana zay. Ohatra ny plante misy nouveauté foana, ny kasikatsin'ny piscine afaka omena tolotra. Isaky ny salon zay manana endrika vaovao foana ny installation anay, ahitana ireo zavatra miampy foana sy exclusif, ohatra hoe ny voninkazo, ny installation anay miovaova. Dia ohatra koa isaky ny amin'ny salon manana zavatra vaovao entina foana zay amin'ny piscine sy ny resaka aménagement extérieur.
ka manentana anao Megarden andeha hanantona aty amin'ny film hijery an'ireo zavatra vaovao sy ireo zavatra mbola tsy hitanao, ireo piscine, ireo décoration miaraka amin'ny voninkazo tsy adino, manentana anao izay. Miarabanareo eto amin'ny German Pavillon any film amin'ity taona 2019 ity. Samba nisy an'izany German Pavillon zany teto amin'ny film dia tsyna moa izy ity fa orinasa allemand, misy any Access Bank, Allianz ary Sunset Solar. Ny tanjona amin'ity film ity dia tsotra be ny fanatsarana ny coopération entre ny Allemagne sy Madagascar. Ka dia manantena anareo hitsidika anay dia afantatra ny tolotra rehetra no manay amin'ity film ity. Manentana ny entreprise allemande rehetra ihany koa andray anjara amin'ny édition film manaraka rehetra. Ya fa roapolo taona mahery moa zany zao ny fisian'ny Sun Energy, zany hoe teny Sol izy teo aloha no tena ahafantaran'ny olona azy fa nivelatra hatrany hatrany zany ny groupe dia natonga anay ho lasa hoe Sun Energy io dia zay zany filialan'ny Total SEDF reny dia avy eo dia niaraka tamin'ny Sun Power zany tambatra dodolo ny fahaiza-manao sy ny traikefa dia tonga ny hoe Sun Energy. Ka amin'izay roapolo taona zay zany mahery zay ho tsara fantatry ny olona ihany zany hoe ahoana moa no nahatongavana amin'ny toerana zany satria tsy afaka hanana an'izany eo raha tsy manana traikefa. Dia mba tsara zany fantatry ny olona hoe rehefa mampiasa an'itony énergie solaire tony angovo amen'ny masoandro dia ilaina tanteraka alokany misy fanadiadiana atao fa tsy tonga zany dia hividy be loatra manko izao mitosaka eto amin'izao fotoana izao amin'ny tsena dia rehefa misy an'izay fitombahany tsena zay na re tsy hitantsony aiza no ale ary adino tanteraka ny fisian'ny olona hoe ohatra anay izao zany hoe Sun Energy igny ka dia tena efa manana an'izay eritreretra zay mitraikefany ka miangavany arao zany hitanao fa misy foana zany nikajy atao rehefa misy zahatra ilaina andavanandro hoe manana inasiana aby zavatra tokantrano fantatra aby mitanjaka reo tsirairay mandiady ny firy ao dia fantatra ny atao hoe consommation watt-heure par jour. Le filano isan'andro zany watt-heure par jour io no ahafahantsika mahalala ny hoe zao ny capacité amin'ny batterie, zao ny puissance ny tanjakin'ny panneau solaire, zao ny régulateur ilaina amin'io 4 ampère io, zao koa ny convertisseur ilaina amin'io zay manotika ny courant continu avy eo amin'ny batterie ho lasa courant 220 zany dia hatretra zany nefa mila kajy. Amin'izay fotoana izay nareo rehefa manao an'izay kajy tsy tratra ny fahadisompana tenana intsony fa dia tena manana ny zavatra fanaraka amin'ny zavatra ilaina. Tena Sun Energy moa zany tsy hoe fotsiny amin'ny électricité fotsiny miangovo amen'ny masoandro hoe mame herinaratra fa afaka koa zany amin'ny resaka atao hoe chauffe-eau solaire. Ary misy mampiavaka ny anay mihitsy zany amin'izay misy hitasika amin'ny tsena amin'izao fotoana izao satria hafa tanteraka mihitsy zany ny chauffe-eau solaire zay ho atorony anareo ka zay zany amin'izao fotoana izao dia manao varavarana misokatra ahafahany mampilaza ny olona ohatra ny aona marina no mampiavaka ny hoe chauffe-eau solaire ampiasan'ny ho ampiasana ny mpanjify io zay ampiaina fitopolaka hatramin'ny 20 isan-jato zany volalany amin'ny fanafanana rano raha tona ka manana chauffe-eau électrique eto aloha. Ny foibe misy anay zany dia mifindra eto Antsakaviro. Teny Ambatoroka nisy anay teo aloha fa eto Antsakaviro iny lalana miakatra pavé miala avy eo amin'ny école de médecine iny misy lalana pavé iny dia amin'ny akavanandalana zany no ahitanareo vao miakatra iny izy irery ny trano 2 étages eo ambanin'ny école madame de Sévigné io zany ahafahanareo mahitanay io fa dia vao miditra eo nareo dia fa misy varavarana eo misy soratra eo milaza ny momba ny Sun Energy misy ny zavatra rehetrarehetra nataony zavatra afaka atoranareo nandritra n'izay roapolo taona mahery zay. Ny orinasa Le Grand moa zany amin'ity taona ity dia namoaka gamme d'appareillage vaovao ny Céliano Yves Netatmo sy ny Doxy koa. Ny Doxy zany dia atsony zareo hoe rapport qualité prix zany sady tsara kalitao zany le izy no ny vidiny natao takatry ny besin'ny maro zany. Ireo gamme d'appareillage ireo zany dia manana design vaovao tokoa, boribory ny plakiny ary maro dia maro zany ny karazana appareil ao anatiny. Misy ny chargeur USB zany afaka hisargena téléphone, misy ny interrupteur va-et-vient ary misy indray ny prise de courant. Ho an'izay mampiasa
internet sy réseau informatique koa dia tsy ho diso anjara fa ao anatin'izany zany ny prise RJ45 ity gamme ity zany dia tsy voatery ho any amin'ny trano fotsiny fa afaka ampiasaina koa any amin'ny sehatry ny asa bureau de travail zany ary afaka mipetraka somatsara koa any amin'ny trano fonenana zany. Ity gamme vaovao ity koa dia afaka mampiasa zany le atao hoe maison connectée zany, mbola en plein lancement le izy ny fahitatsika publicité teo aloha moa zany dia ny sely anivony tato fa misy koa zany atao hoe doksi evony tato izay afaka atao maison connectée zany le trano afaka baikona na amin'ny alalan'ny feo na amin'ny alalan'ny telefônina zany. Dia maro zany ny design afaka safidiana amin'ny gamme d'appareillage io nefa mirary dia mirary ny vidiny, mampiavaka azy amin'ilay haut de gamme izay efa naseho taminareo teo aloha teo.